Ndraiky nouveauté akao e eh, nouveauté ny Tsara Diaka artiste. Allô? Allô, allô, allô. Mbola tsara, akory aby agnareo any? Salama e. Ahoana? Tsika tsy latsadatsaka ambany vola agny ao? Aleo weekend tsika milatsaka any sa ahoana? Ok, weekend donc. Mbola tsara nareo any, zaho avy aty salama, tsy magnahy fa manigna anareo. Ino ndraiky nouveauté akao e? Toujours la musique anaka artiste. Tsara zalahy e. Manakory anareo any, maminy an-tanà, manigna anareo, manigna an'ilay avy ambanivohitra ny avy agna fa mbola ho nareo aza manina fa zay tsy manadino efa raha malara ihany ny fiainana fa mbola ho nareo aza mana fa zay tsy anadino e raha malala ihany ny fiainana. O abako, manakory anareo any? O namako, manakory fa salama? Fa zaho aty mahatsiaro anareo any ambany volo any, matsiaro ireo fiarahana manga fa mbola ho avy aho, avy aho, avy aho, avy aho, fa mbola ho avy aho, avy aho, avy aho, avy aho, fa ny fiainana io raha malala fa tsy mora. Ino ndraiky nouveauté akao e? Toujours la musique anaka artiste. Tsara fa mbola zalahy ho e. nareo aza manina fa zay tsy manadino efa raha malala ihany ny fiainana fa mbola ho nareo aza mana fa zay tsy anadino e raha malala ihany ny fiainana. Akory e? Akory anaka. Akory ray aman-dreny? Salama. Ino vaovao andrenivohitra any? Tsisy raha maro ray aman-dreny fa zay tonga aty satria jerijery are he. Ino ndraiky nouveauté akao e? Toujours la musique anaka artiste. Tsara zalahy e. Made in Mada. Tsara Diaka Artist Production.